Nalevin'andrano ireo maty vokatry ny fifandonana teo ampitandron'ny filaminana sy ny mpiasan'ny orinasa Sucoma any Morondava. Misa enina izy ireo, 5,000 taonina sisa ireo siramamy ao anatin'izany orinasa izany raha toa ka iray alina taonina teo aloha. Fanomezana omby iray sy fandoavana ny karama mampiasa roa volana no hitan'ny fitondrana vahaolana hatreto. Ny lonilony anefa miamitombo ao Morondava. Voatontonina hatramin'ny anaran'ny solomavimbahoaka avy any an-toerana. Amin'izao fotoana izao, efa miaro ny manodidina ny orinasa Sucoma avokoa ireo mpitandro ny filaminana avy aty Antananarivo lasa ny Morondava. Nivoaka tamin'ny fahanginany kosa androany ireo manamboninahitra teo aloha momba ity raharaha ity, isan'izany ny jeneraly Ramakavelo, izy izay manipika efa marefo ny fitondrany rajaonarimampianina. Marina fa hoe adidin'ny fitondram-panjakana miaro an'ireo vahiny tompona orinasa fa rehefa manao ny zavatra tsirariny a avela ve le vahoa le mpiasa efa grevy, avela ve fimenomenina, avela ve voatesitra, nefa de ohatrany tsy misy fanapaha-kevitra. Ary ny zavatra tena mampalahelo ary tena ohatrany hoe mialatsiny raha mampiasa ny voambolany hoe mahatesitra sy maharomotra ny vahoaka de io le ohatrany hoe fanomezana vahana ny vahiny. Ohatrany izy indray manana raha marina tokony arovana izy fa raha ny fiarovana azy hiteraka fatsolona fandatsahany raha tsy misy malagasy manaiky an'izany kose. Mampanontany tena araka izany ny fahefan'ny fitondram-panjakana tsy mitsaha mitombo ny fanakianany vahoaka tsy mandadiarina azy.